Andriamanitra Raiko tsara indrindra ô, manantona Anao aho anio hivavaka ho an'i Neny. Misaotra Anao aho nanomezanao ny fiainany sy ny fitiavany sy ny fananany izay nomeny ahy tamin'ny fiainako. Mivavaka mba hitahianao ny reniko ary hanomezanao azy ny fahasoavanao amin'ny androm-piainany. Mangataka aminao aho mba hiaro azy ianao ary ho salama tsara. Omeo hery sy faherezana izy hahafahany handresy ny fanamby sy ny fahasarotana. Tariho ary tohano izy amin'ny fanapahan-kevitra mba hahafahany mahita fiadanana. Mangataka mba ho fenoinao fitiavana ny fony ary fiadanana sy fifaliana mba hahafahany mahatsapa ny fanatrehanao. Omeo hery izy hahafahany hamela ireo nanisy ratsy azy. Misaotra Anao aho Tompo tamin'izay nataon'i Neny ho ahy. Tahio ny fifandraisanay. Omeo fahendrena sy faharetana aho mba ho zaza hendry ary hanohana sy hampahery azy amin'ny fiainany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zanakao.